l'Éternel, louez Dieu dans son sanctuaire. Louez-le dans l'étendue où éclate sa puissance. Louez-le pour ses hauts faits. Louez-le selon l'immensité de sa grandeur. Louez-le au son de la trompette. Louez-le avec le luth et la harpe. Louez-le avec le tambourin et avec des danses. Louez-le avec les instruments à cordes et le chalumeau. Louez-le avec les cymbales sonores. Louez-le avec les cymbales retentissantes. Que tout ce qui respire loue l'Éternel, louez l'Éternel. Je vous invite à prier avec moi. Prions. Seigneur, nous te remercions pour ce jour de sabbat que tu nous donnes, un jour de repos. Nous te remercions, Seigneur, pour la semaine que tu nous as donnée. Et je te remercie parce que nous pouvons, Seigneur, nous réunir ici, que ce soit à l'église, dans l'assemblée, mais aussi à travers le direct. Je te demande, Seigneur, ce matin que tu puisses être avec nous, que ta présence, Seigneur, qu'on puisse la ressentir, que nous puissions, Seigneur, ouvrir nos cœurs et qu'on puisse s'abandonner à toi ce matin. C'est ma prière au nom de Jésus. Amen. Amen. Oui, afaka miara-mipetrakantsika dia mbola fifaliana ho anay mitarika etỳ anoloana indray ny miarabantsika tsirairay tonga eto dia tsy adino koa zareo izay manaraka any amin'ny alalan'ny Zoom dia engany ity sabata ity tena hoe hitondra fitsarana ho antsika rehetra ary omba ny fahasoavan'Andriamanitra ho fanomboantsika ny fotoana dia hiaraka hiteran'Andriamanitra tsika amin'ny hira firana fahatelo amby efapolo dia ny tapany voalohany ataontsika amin'ny teny frantsay dia ny tapany faharoa ataontsika amin'ny teny gasy dia angatantsika rehetrarehetra hiary hitsangana. Chanter le chant, il est exalté. Il est dit dans la Bible, ô Éternel, tu es mon Dieu, je t'exalterai, je célébrerai ton nom, car tu as fait des choses merveilleuses, tes desseins conçus à l'avance se sont fidèlement accomplis. Je vous invite à louer le Seigneur et à ouvrir votre cœur à travers ce chant. Il est exalté. Exalté, le roi est au-dessus des cieux.
manasanao ampitiavana nde atambatra ny hery amin'ity sabata maraina ity manasanao hivavaka amin'ny toerana izay mamety anao na mandohalika na mitsangana na mipetraka nde atambatra ny hery. Andria nanaharinay eo ny fonay faly midera mankalaza ary manandratra ny voninahitra ho anao amin'ity sabata ity. Atolotra ianao tompo ny dera satria izany no sahaza ny toerana ambony dia ambony izay anananao. Tsy takatry ny sainay ny alehibe ny famindraponao izay omenao anay isanandro. Omenao sakafo izay, omenao fahasalamana, omenao hery sy tanjaka ahafahanay miasa, ary izany tompo dia isaoranay anao izany. Masina tokoa ianao tompo satria be voninahitra ary tapitrohatra satria enikaja eniboninahitra, ary ny fitiavana izay atolotra ao anay dia fitiavana izay tsy takatry ny sainay, ka izany tompo no iankofanay eto anatrehanao amin'izao sabata izao. Tongeto ny fiangonanao izay mideranao, tongeto ny tanora izay manandratra vavaka ao anao, tongeto ny ankizy madinika izay mankalaza anao amin'ny alalan'ny vavaka sy ny hira fiderana, tongeto ny lehibe izay vonina ny andray fampaherezana avy aminao. Ray malalo, raisy tompo izany fiderana izay asandratray aminao izany. Amin'ity sabata ity dia maro ireo vavaka izay tianay asandatra aminao. Ao anatin'izany ny hitsonjovanao manokana, ny izay tsy salama. Ao anatin'izany ny hijerenao manokana ny projet any tsirairay avy izay maro be izy ireny. Ao no mitady asa, ao no mitady anao, ao no mitady vahaolana aminao, ao ireo manana olana izay efa tsy takatry ny sainy fa mila ny famindraponao sy ny famahanao ny olana. Tompo, kasio ireny olona ireny. Meteza ianao hijery azy amin'ny fomba manokana ka anala ny fanaintainana izay ao aminy ianao. Amin'ity maraina ity koa tompo dia tianay ny mivavaka manokana ho an'ny vehivavy izay tratra ny fetin'izy ireo. Tompo malalo, ianao no nanome anay ireo vehivavy ireo, ary tianay raha mba ianao hatrany no mitarika ny fiainan'izy ireo, ary raha sendraka lavo izy ireo dia ianao no ampitraka azy. Tompo malalo, meteza ianao ho loha laharana amin'ny fiainan'ireo vehivavy, indrindra fa ny vehivavy izay eto aminay. Fantatray fa nanome anay ny teny ianao hoe ny vehivavy izay matahotra an' Jehova, izany no tsara indrindra. Ka irinay raha mba vehivavy matahotra an' Jehova avokoa no miaraka aminay, indrindra eto amin'ny fiangonana izay misy anay. Tompo, amin'ity maraina ity ihany koa dia mivavaka izahay ho an'ny tanora sy ny ankizy. Ianao no mahalala, ianao no mahafantatra ny fiainan'izy ireo. Ny angatanay aminao dia mba hanomezanao azy ireo fahalalana sy fahendrena, mba hitombo amin'izany ireo ankizy ireo, ary ianao no hanome azy ny ambony indrindra, mba tsy ho rambony izy ireo fa ho lohany amin'izay zavatra ataony. Tompo malalo, amin'ity sabata ity ihany koa dia midodododo eto aminao izahay ny amin'ny fangatahana ny famelana ny elokay. Tompo malalo, jereo ny tsirairay avy aminay fa te hiova izahay eo amin'ny fiainanay, koa mamela tompo ny tsy fahamendrehanay.
da io ny isa tokatrano, da io ny isambatan'olona amin'ity fiangonana ity, sy ireo izay manaraka anay amin'ny fahita lavitra. Aoka ianao tompo hikasika ny tsirairay avy. Izany vavaka izany no asandratray miaraka amin'ny famelana ny heloka tsirairay avy. Amen. Amen. Mbola fanohizantsika amin'ny fotoana dia anao ny hira misaotra anao zahay mpipetrahana ihany isika. De reconnaissance. J'aimerais partager avec vous un verset dans la Bible qui se trouve dans 2 Corinthiens 9 au verset 7.
Que chacun donne comme il l'a résolu en son cœur, sans tristesse ni contrainte, car Dieu aime celui qui donne avec joie. Je vous invite donc à donner de tout votre cœur, avec joie, sans effort, donnez ce que vous pouvez. Et pendant que les diacres passent dans les rangs, on va chanter le chant « Merci d'un cœur reconnaissant ». Manajantsika hitsangana hiaraka hivavaka mahafinaritra isika. Ry Andriamanitra ranay masina indrindra any an-danitra, manatonanao izahay eo an-tongotrao miaraka amin'ireto fanatitra ireto. Ta io izy ireto raha eo mba havita be amin'ny asanao ary hanafaingana ny fiverenanao. Ray malalo, tsy ny vola makarina ihany no aterinay eo aminao, fa ny fonay ihany koa. Diovo ny fonay raha eo, mba ho mendrika mijoro eny atrehanao. Ray malalo, mamelany ilokay mindrafo aminay ianao, ary tahianao ny tsirairay avy aminay eto, arotsay aminay tsirairay avy ny fanambinana avy aminao raha eo. Dia miaraha aminay ny fitohizana izao programma izao anaran'i Jesosy. Amen. J'invite maintenant les enfants à être attentifs. Il y a Jordan qui va vous raconter une petite histoire. Jordan, si tu peux venir devant. Bonjour les enfants. Bonjour les grands. Vous allez bien ? Aujourd'hui, je vais vous raconter une histoire. C'est une histoire d'une petite personne. Et cette petite personne n'avait
pas d'amis parce que cette personne-là volait de l'argent. Et c'était le chef des collecteurs d'impôts. Et donc, il disait par exemple aux gens, maintenant vous n'allez plus payer cette somme-là, mais vous allez encore payer plus cher. Donc il prenait une petite partie pour lui. Et voilà, et donc il devenait très riche. Il s'est construit une maison, il avait une piscine, un grand terrain. Et donc cette personne-là, qui se prénommait Zachée, avait entendu que Jésus allait venir à Jéricho. Jéricho était la ville où Zachée habitait. Et donc Zachée était très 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 content d'entendre que Jésus allait venir à Jéricho, parce que il avait déjà entendu parler de Jésus. Et il avait entendu qu'il avait fait beaucoup de miracles, qu'il avait sauvé beaucoup de personnes. Donc le jour où Jésus arriva, Zachée courut vers Jésus, mais il n'arrivait pas à voir Jésus. Parce que il y avait beaucoup de foule qui voulait voir Jésus. Et comme lui, Zachée était très petit, et il n'arrivait pas à voir Jésus. Il essayait par tous les moyens de passer en dessous, de sauter. Et donc il n'y arrivait pas. Et Zachée eut une idée. Il grimpa sur un arbre et il regarda Jésus d'ici. Et Jésus arriva au pied de l'arbre et il regarda en haut. Il dit à Zachée, « Zachée, descends, parce que aujourd'hui je vais manger chez toi. » Zachée était très content d'entendre que Jésus allait venir chez lui. C'est un petit peu normal, non? Et donc Zachée était très content, mais la foule, elle n'était pas très contente. Ils ont dit à Jésus, « Pourquoi, Jésus, tu manges chez un pécheur, chez quelqu'un qui a volé de l'argent ?» Et Jésus alla à la maison de Zachée. Ils ont mangé et Zachée a dit, je vais donner la moitié de mes biens à tous les pauvres. Et à ceux que j'ai volés, je donnerai 4 fois plus. Je rembourserai 4 fois plus. Et voilà. La leçon à retirer, c'est que même si on est pécheur et qu'on cherche Jésus, Jésus nous pardonnera. Et si on change de comportement, Jésus nous retrouvera. Voilà, c'était mon histoire aujourd'hui. Mbola misaotra ny Jordan tsika mitondra ny tantarany ankizy a. Merci Jordan. Dia tonga amin'ny vakiteny fototra ka asaitsika ny tsirairay izay manana baiboly na ny any an-trano koa andray ny baiboly. Dia ny vakiteny fototra anio dia hita ao amin'ny Romanina andiny fahavalo toko fahavalo andiny fafito amby roapolo fito amby telopolo azafady hatramin'ny 7 amby telopolo amin'ny anaran'i Jesosy. Kanefa amin'izany rehetra izany dia manoatra noho ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay tiantsika. Fa matoky aho fa na fahafatesana na fiainana na anjely na ireo fanapahana na zavatra ankehitriny na zavatra ho avy na iry na ambony na ambany na inona amin'ny izao zavatra rehetra izao dia tsy asaraka antsika amin'ny fitiavan'Andriamanitra izany ao amin'ny Kristy Jesosy tompontsika.
amen. Manasa ny lolona daksitsika hitondra amin'ny toroteny. Fifaliana ho ahy ny miarahaba antsika rehetra tratro izao sabata izao. Sabata izay andraisantsika hery, andraisantsika ny fanahin'Andriamanitra, andraisantsika ny fampaherezana avy amin'Andriamanitra. Miarahaba koa an'ireo reny rehetra izay ny 8 marsa moa no fety ho an'ireo reny, ho an'ny vehivavy, koa dia arabaina ianareo vehivavy, toraka voninkazo ho an'ny vehivavy rehetra izay manaraka sy izay eto amin'ny toerana amin'izao sabata izao. Mahafinaritra tokoa fa ny vehivavy dia manana ny anjara toerany feno ao amin'ny tokantrano ary manana ny mahizy azy ny vehivavy ka rariny dia rariny raha tolorana arahava, tolorana voninkazo ny vehivavy amin'izany fetin'izy ireo zany, ka dia kopakopahantsika tanana manokana ny vehivavy izay eto ankehitriny sy ny any amin'ny internet izay manaraka antsika rehetra any. Fifaliana ihany koa ny miarahaba antsika rehetra izay vory tonga eto ankehitriny sy ireo izay manaraka antsika ao amin'ny internet amin'izao maraina izao. Neny te iova, dada te iova, zoka te iova. Izany antsoantso izany, izany fikasana izany, izany faniriana izany izay miainga avy any anaty no indro voateny indray mandeha. Dada te iova, te iova. Tô entana iambozonana, tô mampitombo raritsaina, tô mandreraka ny saina ary mila fiovana. Hoy ny malagasy hoe sarotra ngeny miala amin'ny mahazatra, sarotra ny miala amin'ny mahazatra, kanefa eto dia misy antsoantso avy any ambadika any milaza hoe neny te iova, dada te iova, Andriamanitra te iova. Ho voavaly ve ny fangatahany ity antsoantso ity amin'ny fiovana? Ho afa-po ve ity antsoantso mangataka fiovana ity raha ohatra ka inona no vahaolana omena azy? Androany dia hiresaka isika momba ny valiny izany antsoantso izany, fa manana vahaolana ny amin'izany antsoantso izany Andriamanitra. Manana vahaolana ny amin'izany taraina izay mila n'izany fiovana izany Andriamanitra amin'ity androany ity. Isan'andro Satana dia mitondra zava-baovao andrebirebenantsika amin'ny zavatra rehetra izay alefany, ary ny tetikadin'ny Satana dia izao amin'ny resaka ainao manjery, amin'ny resaka retsim-pandre 5, ireo no varavarana izay asany voalohany indrindra mba hitazomana antsika tsy hiova eo amin'ny fiainana izay misy atsika.
dia inona izany varavarana izany? Tsy inona izany fa ny maso. Ampidiriny eo amin'ny maso a ny hevitra-tsy rehetra na amin'ny resaka internet, fandaharana amin'ny tele, zavatra be da be no andrebirebeny antsika tsy hiova amin'ny fiainana. Ao ihany koa ny vava, sakafo hohanina, ny teny izay avoaka ny vava, mety misy teny maharary, ary reny teny reny avy eo a dia sarotra ny mamerina azy. Eny ihany koa, ao ihany koa mety misy ny sofina, ao ihany koa ny orina, ao ihany koa ny fitsapana. Izany a dia varavarana iray lehibe izay hiasan'ny Satana mba hahatonga antsika tsy hiova amin'ny zavatra izay ataontsika. Manoloana izany nefa dia manolotra vahaolana, vaovao mafaly ho antsika ny tenin'Andriamanitra. Manolotra vaovao mafaly ho antsika ny tenin'Andriamanitra. Ny zavatra misy dia izao, tsy manary ianao Jehova. Tsy manary ianao Jehova fa mijery ny atsipiriha ny fiainanao izy, ka raha te hiova ianao dia tsy manary ianao Jehova. Ao amin'ny Lioka toko 4 ary ny 9:20 izay hitantsika etsy amin'ny tabilao izay mivaky toy izao: ny fanahin'i Jehova no ato amiko, satria nanositra hitory-teny soa mahafaly amin'ny malahelo izy. Naniraka hitory fandefasana amin'ny mpifatotra izy, sy fampahiratana amin'ny jamba hanafaka izay nampahoriana. Jereo tsara ny vahaolana voalohany asehon'ny tenin'Andriamanitra dia izao. Nilaza Jesosy dia izao: ny fanahin'i Jehova ozy izy no ato amiko, tamin'ny alalan'ireo mpaminany zany, satria nanositra ahy hitory teny soa mahafaly amin'ny malahelo izy. Eto le malahelo a dia azo resahana hoe tsy voatery hoe olona malahelo hoe tsisy vola, fa mety hoe olona irery, mety hoe misy fahabangana ao aminy, mety ihany koa hoe olona te hiova. Izay le malahelo resahana eto. Dia inona ihany koa? Naniraka hitory fandefasana amin'ny mpifatotra izy. Naniraka Andriamanitra mba hitory amin'ireo izay mifatotra, izay voafatotry ny figejan'ny Satana. Inona ihany koa? Naniraka fampahiratana amin'ny jamba ary hanafaka izay nampahoriana. Izay no vahaolana omen'ny Baiboly amin'ny fiovana voalohany. Voalohany a, raha te hiova ianao dia izao: mitory teny soa mahafaly. Faharoa, manala ny fahatorana, ny fangejana. Ary fahatelo a, dia manafaka ny fampahoriana ary manome fanasitranana ho an'ireo izay marary. Zava-dehibe tokoa izany ary mampirisika antsika hiova izany. Te hiova ve ianao? Te hiova ve ianao? Ny fiovana raha jerena amin'ny ankapobeny dia izao: mitaka hery, beaucoup d'énergie ozy izy ny vazaha. Satria raha hiova ianao amin'ny zavatra anankiray a dia tena mila hery be izany. Ohatra, raha fiovana direkta ny resahako a, ohatra hoe te ho bokony ianao, dia mila manao fanazara-tena ary misy fikirizana maharitra ao anatin'izany. Zay vao tonga amin'izay fiovana izay. Ary inona koa ny zavatra hita ao anatin'izany? Mila motivation, mila bien motivé ianao a raha hiova amin'izay zavatra anankiray tianao hovana. Dia izao eto a dia ndeny Baiboly no angalantsika référence, angalantsika toromarika manokana an'izay baziny izay hoe fiovana izay. Ndeny Baiboly no hodiniantsika, hisintomantsika lesona akana an'izay hoe baziny fiovana. Ka na te hiova ianao ao amin'ny tokantranonao,
te iova ianao any amin'ny asa, te iova ianao any amin'izay zavatra tianao atao, de ny baiboly a no baziny zay a fiovana izay. Inona no resahan'ny baiboly mikasika an'izay baziny fiovana izay. Asan'apôstôly 2:7. Asan'apôstôly 2 ary ny 7 zay hitantsika etsy amin'ny solaitra be. Ary Petera taminy mibeba ary aoka samy atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianareo rehetra mba hahazo famelana ny helokareo, ary anareo andray ny fanomezana dia ny fanahy masina. De mety hitentsika hoe inona moa zany ny fiovana eto? Inona ny fiovana eto? Voalohany indrindra dia izao. Eto ny fiovana voalohany dia izao hoe ny fibebahana. Zay zany ny baziny ao ny fibebahana. Ary Petera hozy izy taminy mibebaha. Rehefa misy fiovana zay tiantsika atao na misy zavatra tsy mety voalohany indrindra mibebaha. Mibebaha. Hoeto ny fifonantsika miaiky eloka ary mibebaha ny fahazaran-dratsy izay natao. Jereo ange fa ao amin'ny Titosy 2:2:1. Titosy 2:2:1 dia misy an'izao teny zao hoe fa efa miseho ny fahasoavan'Andriamanitra izay famonjena ny olona rehetra. Grasy izy ny vazaha. Fa efa miseho izay fahasoavan'Andriamanitra izay, ary izay famonjena izay ho an'ny olona rehetra. Hitantsika amin'izany fa rehefa mibebaka isika dia miseho ny famonjena ho an'ny olona rehetra, ka izay fahasoavana izay na izay grasy izay no nomen'Andriamanitra. Faharoa, averitsika indray eo amin'ilay Asan'apôstôly 2:7. Ary aoka samy atao batisa. Voalohany mibeba, faharoa ary aoka samy atao batisa. Fa maninona ny atao batisa? Dia izao ny dikan'izay dia hoe alevina mihitsy ilay zavatra tsy mety. Alevina. Ampidirina any anaty rano any ohatran'ilay olona atao batisa dia avoaka. Zany hoe ilay fahotana izay nananantsika tiantsika hiovana dia mila alevina mihitsy. Zany hoe tsy vita moramora kay zany ty fiovana ity fa misy dingana izay tsy maintsy arahana. Mila mibebaka isika, dia faharoa mila atao batisa. Mila mandevina an'izay ota izay mihitsy aloha izay vao hita indray ny manaraka. Ary ny fahatelo dia izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ay ve misy garon koa izy ty e? Le garon zany eto dia iza? Jesosy. Ny andraikitry Jesosy eto dia izao. Ny andraikitry Jesosy dia mpisolo vava izy. Raha nisy fahadisoana nataonao ka miditra tribunal le izy dia mila avoka. Ka eto dia Jesosy no avoka antsika. Ary ny tanjon'i Jesosy eto dia ny ahatonga antsika hanana fifandraisana maharitra miaraka amin'Andriamanitra. Jereo angeza ny buan'i Jesosy izany ny buan'i Jesosy dia ny mba hananantsika fifandraisana maharitra amin'Andriamanitra. Tsy fifandraisana vetivety dia vita, fa fifandraisana maharitra amin'Andriamanitra. Zay ny tanjon'i Jesosy. Ao anatin'izany ihany koa dia mampianatra Jesosy. Jereo inge Titosy 2:2:12. Titosy 2:2:12. Zay mivaky toy izao. Mampianatra antsika anda izay toe-panahy tsy araka an'Andriamanitra sy ny filany zao tontolo izao, ary ho velona amin'ny oniny sy ny marina, ary ny toe-panahy araka an'Andriamanitra amin'izao fiainana ankehitriny izao. Jereo tsara fa ny fampianarana ataon'i Jesosy
dia mampianatra atsika mba halala oniny ary ihany koa mampianatra atsika mba anda izay toe-panahy tsy araka an'Andriamanitra ary ao anatin'izany ny zavatra izay mahavariana ny olona eto amin'ity fiainana tany ity. Ao anatin'izany ny hatsaran'ny tany izay mahatonga ny olona rehetra hosdoka, mahatonga ny olona ho tamana amin'ny zava-dratsy ny tany. Jesosy eto dia mampianatra mba handavantsika an'izany. Inona ihany koa ny zavatra hita izay arosony Jesosy atsika? Ny zavatra hita koa dia izao, tany am-boalohany dia niteny teo hoe mila motivation raha ohatra ka te hiova eo amin'ny fiainana. Ka motivation eto dia izao, tsy misy azontsika reharehavana afa-tsy ilay azo fijalian'i Kristy. Marina ve zany? Zany ny ataontsika fireharehavana ary zany ny source de motivation azotsika miova eo amin'ny fiainantsika. Ao amin'ny Galatiana 4:20 dia milaza toy izao: voaomby miaraka amin'ny Kristy amin'ny hazo fijaliana aho, ary tsy izaho tsony no velona fa Kristy no velona ato anatiko. Fa izay velomako ankehitriny eo amin'ny nofo dia velomako amin'ny finoana ny zanak'Andriamanitra, izay efa tia ahy ka nanolotra ny tenany hamonjy ahy. Tsy mahafoana ny fahasoavan'Andriamanitra aho, fa raha avy amin'ny lalàna ny fahamarinana dia maty foana Kristy. Tsy avelantsika ho maty foana teo amin'ny hazo fijalian'i Kristy, fa voaomby teo ihany koa ny izao tao anatintsika. Ka lasa iza indray no mitsangana? Lasa Kristy ny velona tao anatiko. Ilay toetratsika izay tiana ovana, izay azo lazaina hoe tia manandra-tena, dia tsy izay tsony, fa maninona tsika? Milefitra. Ary iza no ampakarina? Jesosy no ampakarina. Izany ny source de motivation. Zany ny source de motivation hoe za efa tsy za tsony fa Jesosy ny atao anatiko. Ary efa izy no mitarika ny fiainako, mandrindra ny fiainako, tsy manatahotra na tsisy asa ary androany raha pitso aho mahazo. Ozy izy ny amiraly ratsiraka hoe mohaka tsy izany va. Ny fiainana eto tany dia mitaky an'izany motivation zany ny zanak'olombelona rehefa hanao zavatra. Ary isika dia manana tombony manokana fa Kristy ny antony fivelomantsika, ary izany no reharehantsika. Jereo indray nge Galatiana 4:9-14 le niresahako teo, fa sanatria raha mba misy ataoko rehare afa-tsy ny azo fijalian'i Jesosy Kristy tompontsika, izay nahavoaombo izao tontolo izao tamin'ny hazo fijaliana raha ny amiko, ary izao kosa raha ny amin'izao tontolo izao. Sanatria raha mba misy ataoko rehare afa-tsy izay azo fijaliana izay. Naizanaiza toerana lehantsika dia asehoy fa manana ny Kristy isika, ary olona afaka miova amin'ny fiainana. Gaga mpiara-miasa hoe tena niova mihitsy izy fa na izaza dia nitaritiny koa hanaraka azy, tsy hoe hanaraka anazy fa hanaraka an'Andriamanitra. Izany no fiovana, ary izany fiovana izany dia anisan'ny tena zava-dehibe. Jerintsika tamin'ny voalohany teo amin'le asan'ny apôstôly 2:7-30 verinany kely indray tsika. Jerintsika ny voalohany hoe inona ny atao voalohany? Fibebahana. Faharoa, inona ny ataontsika? Batisa. Fahatelo, inona ny ataontsika? Mandray an'i Jesosy Kristy. Ary ny fahaefatra dia izao: ary ianareo andray ny fanomezana dia ny fanahy masina. Izay ny fahaefatra ry havana.
ao anatin'izany dingana ny fiovana izany. Ary anareo andray ny fanomezana dia ny fanahy masina. Ny fanahy masina zany a no fanomezana men'Andriamanitra antsika mba hiaraka amintsika isan'andro eny an-dalana eny, anintsy atsika raha misy zavatra tsy mety. Ary ny fanahy masina no tompon'antoka ny amin'izany. Tandremo fa ilaitsika ny fanahy masina. Ireo zany no anisan'ny bazy ny fiovana izay resahan'ny Baiboly. Mety misy hafa ihany koa fa izay no hozaraina amintsika androany. Koa raha misy zavatra izay fiovana tiantsika tao eo amin'ny fiainantsika dia afaka mandray izany bazy izany isika. Afaka mandray izany isika hoentina eo amin'ny fiainantsika. Misy fanontaniana anankiray ity izay manitikitika hoe ahoana ny ataoko raha toa ka efa nandray an'i Kristy aho, efa nindroso tamin'ny ranon'ny batisa aho, efa nibebaka aho, efa nandray ny fanahy masina hiaraka amiko isan'andro kanefa dia mbola tafaroboka foana amin'ny fandriky Satana. Eny tokoa ry havana, ny fiainana eto tany dia mety ho tonga izany zavatra izany. Efa nandray an' Jesosy ianao, efa ndroso teo amin'ny rano batisa ianao, efa miaraka aminao foana ny fanahy masina isan'andro, nefa be mbola tafaroboka foana ianao ao anatin' izany hoe fandriky Satana izany. Inona ny torohevitra izay omen'ny Baiboly mikasika izany? Inona ny torohevitra izay omen'ny tenin'Andriamanitra antsika mikasika izany? Manasa anao ao hijery ny Baibolinao ao amin'ny Jakoba 1:1-2 ka hatramin'ny 4. Jakoba 1:1-2 ka hatramin'ny 4. Izay mivaky toy izao: ry rahalahiko, ataovy fifaliana avokoa raha hiara ny fakapanahy samy hafa ianareo na fizahan-toetra. Satria fantatrareo fa ny fizahan-toetra ny finoanareo dia mahatonga faharetana, ary aoka ny faharetana hisy asa tanteraka mba ho tanteraka sy tonga ohatra ianareo ka tsy hisy tsy ampy na inona na inona. Ry rahalahiko, raha ohatra ka hiara-ny fakapanahy isika dia ataovy fifaliana avokoa izany. Tonga aminao ny fakapanahy, raiso fifaliana, fa izao raiso hoe fizahan-toetra ho anao izany, na fitsapana ho anao. Ary reny fitsapana ireny izy dia ohatrany hoe mitondra anao ho amin'ny faharetana. Izany hoe rehefa mirosoana tsehanao ny fitsapana ka voasedranao izany dia lasa misy faharetana any aminao, lasa manana faharetana ianao. Ary ao ka ozy izy ny faharetana hisy asa tanteraka. Aza vela tapatapaka ny ezaka izay natao hoe mba nanana faharetana ihany fa rehefa keko tonga teo amin'ny arive dia teo avoasilafaka dia miverina tany amin'ny voalohany indray. Raha misy fiovana tianao atao dia katsao mba ho tonga hatramin'ny farany, katsao mba hanana faharetana ianao ao anatin'izany, ary katsao mba ilay Andriamanitra tompo be fitiavana no miaraka aminao, mba ho tanteraka sy tonga ohatra ianareo. Jereo tsara fa ireo izay naharesy rehetra ny amin'ny fiovana dia lasa ohatra resahana ankehitriny hoe nisy an'izany Gideona zany inge, ary nisy an'izany Zakaiosy araky ny resahany Jordana izany inge naharesy. Nisy an'izany Davida izany, nisy voalaza daholo, nisy an'izany Mosesy, nisy an'ireo izay azo resahana rehetra
ho naharesy tamin'izany fiovana izany. Ary jereo tsara fa nisy aza no efa neritreretin'ny olona mihitsy hoe tsy mendrika azy zany fiovana izany, fa raha matompo jangajanga izy no novan'Andriamanitra tao anatin'ny tsy nampozony akory. Ary ny tenin'Andriamanitra dia milaza, izay mahafinaritra an'Andriamanitra ry havana dia izao. Andriamanitra dia Andriamanitra azo resahana. Ahoana hozy izy Andriamanitra? Avy ary resaka isika, hifandahatra isika. Fa na dia mena tahaka ny jaky aza ny fahotanao dia ho dioviko fotsy, mangatsakatsaka tahaka ny oram-panala. Eo am-pianona antsika isan'andro Jesosy. Mihaino ny vavaka izay asandratritsika Jesosy. Izay nge ny zavatra endrasan'i Jesosy amintsika, dia itsika mamboraka izany fitiavana, itsika mamboraka izany fiovana izay tiantsika atao izany. Izay ny zavatra tediavin'i Jesosy. Fa izao, hozy izy ny malagasy hoe io na dia hoditra akondro raha tonga dia maharava tokantrano. Fa izao, rehefa hoentintsika ambafaka na dia iny kely iny ary dia aseho an'Andriamanitra antsika ny fivoarana, ny fiovana, ny fahasoavana, ny fiadanana izay omen'Andriamanitra. Mahafinaritra ry havana fa Andriamanitra dia mijery izay mahasoa antsika isan'andro. Andriamanitra dia mikely aina fatratra ny amin'ny ho avintsika, ary manomana dia manomana an'izany fiainana mandrakizay izany ho antsika. Ho ahy, soanao. Alay fisary an-tsaina nge hoe nisy nanasa ny sakafo ianao, dia nalaminy tsara ny tranony, nyborosiny tsara ny tranony, nataony tsara ny sakafo, no karakarainy tsara, ary rehefa tonga ny fotoana dia tsy tonga ianao. Ny antony dia izao, satria ianao tsy nanana faharetana hoe efa mifiry ilay fotoana, satria ianao latsaka an-dalana fa nanana programa hafa, satria ianao variana amin'ny zavatra izay asesika Satana eto amin'ity fiainana ity, dia adininao hoe manana fanasana miandry ianao. Nefa ilay fanasana dia efa tsara homana, ny trano hivatananao dia tena tsara dia tsara, ny volamena, ny lalana, ninona fandriana tsy haiko tsony. Izany ny zavatra hivatanana, anodiana tsy hita nefa izany. Amin'ity androany ity dia manana fotoana isika isaintsainana, manana fotoana isika izay hoentina eo amin'Andriamanitra hoe Andriamanitra ô, tena ilaiko izay faharetana izay, satria izay faharetana izay mahatonga anao ohatra lain'ny olona tahaka, ary izay ohatra lain'ny olona tahaka izay mahatonga ana anana anjara fiainana mandrakizay. Ary amin'izay fotoana izay dia andray koa anjara amin'ilay fihinanana lehibe izay asehon'Andriamanitra sy zarain'Andriamanitra rehefa tonga izany andro izany. Tsy diso anjara. Amin'izay fotoana izay dia hifankahita ny rahalahy sy ny ranabavy. Nga ianao koa aty? Ie, za koa aty. Faly mifankahita satria samy miara-paly, samy tonga aty isika. Finaritra. Finaritra ny mifankahita amin'izany fotoana izany. Hoe iny zao nge ny toetran'iny ary tena iny angamba iko tsy hiova mihitsy, nefa tonga taty izy. Izany dia noho ny fiasan'i Jesosy. Tena maherangaly avokany fa tonga aty izy. Tena niady mihitsy ny avokany mba hatonga azy aty. Iza lay niady? Jesosy lay niady. Rehefa manaiky an'i Jesosy isika ho mpiaro antsika manokana, dia miaro antsika hatramin'ny farany Jesosy. Ary tsy manaiky izy raha tsy tonga any amin'Andriamanitra isika. Anana an'izay fifandraisana maharitra amin'Andriamanitra izay.
ny apôstôly Paoly dia nandray ny lalana izay makany amin'Andriamanitra ho fiazakazahana. Ny apôstôly Paoly dia milaza ihany koa ny fiainana eto an-tany ary mandray sary anohatra ny amin'izany hoe fiazakazahana izany. Ary isika dia mahatsapa isika hoe za tokoa tena miazakazaka isan'andro a. Ny any Paris moa dia efa malaza mihitsy le hoe métro, boulot, dodo. Ary ao anatin'izany a dia ny fiazakazahantsika isan'andro ny amin'ny fiainana. Te hiova ve ianao? Efa leo an'izany fiainana an-tany izany ve ianao? Efa te hiova? Efa te hioty voankazo any amin'izany say edena izany ve ianao? Efa te hiray latabatra amin'Andriamanitra? Ny voalohany dia izao, fibebahana. Ny faharoa dia ny batisa. Fahatelo, fandraisana an'i Kristy. Ary ihany koa ny fandraisana ilay fanahy masina izay fanomezana avy amin'Andriamanitra. Ry havana malala, ry tanora rakizy malala, Andriamanitra dia mijery manokana ny momba antsika. Isa ambatan'olona, isa tokantrano, ny tsirairay avy, ny zavatra takian'Andriamanitra dia niovantsika. Ary rehefa miova isika dia mitazona ilay faharetana dia tonga any amin'ny fiainana mandrakizay. Very maina foana raha nivavaka teto isaky ny sabata ianao kanefa tsy tonga any amin'ny fiainana mandrakizay. Very maina foana raha niezaka niova ianao nefa miverin-dalana, miverina foana any amin'ilay zavatra fanao mahazatra. Ry havana, androany dia manolotra anao ny tenin'Andriamanitra mba hiova amin'ny fiainanao. Manolotra anao ny tenin'Andriamanitra mba hiova amin'ny fiainanao. Ary indray mandeha tao anatina tômôbilina anankiray, fotoana voalohany izay nahatongavanay teto a Frantsa. 3 lahy zay tamin'izany natory tao anaty tômôbilina. Za dia ny pasteur Tsiory dia ny olona rado. Dia rehefa tao anatin'io fiara io zay tamin'izany dia nisy bitsiky ny fanahy izay niainga avy any amin'ny rahalahy Tsiory. Raha mijery an'ity fahita lavitra ity ianao rahalahy Tsiory dia izao, tsy androany ihany no hitazomana izao tanjona iray goavana izao, fa aparitaka izao tanjona izao ary hozaraina amin'ny olona rehetra fa isika dia olona mandresy isika. Ka tamin'izay fotoana izay no nitenenany hoe Romanina 9:7 sy ny 7:7 manao hoe kanefa amin'izany rehetra izany dia manoatra noho ny mpandresy isika. Amin'ny alalan'ilay tiantsika fa matoky aho fa na fahafatesana, na fiainana, na anjely, na ireo fanapahana, na zavatra ankehitriny, na zavatra ho avy, na hery, na ny ambony na ny ambany, na inona amin'izao zavatra ary rehetra izao dia tsy hasaraka antsika amin'ny fitiavan'Andriamanitra izay ao amin'ny Kristy Jesosy tompontsika. Mpandresy, manoatra noho ny mpandresy ary matoky fa izany dia tsy hasakana antsika satria izany ny fitiavan'i Jesosy Kristy antsika. Amin'ity androany ity dia teneno ny tenanao hoe tianao Jesosy. Tia Jesosy. Teneno ny eo akaikinao hoe tianao koa Jesosy. Ary mpandresy ambony ny mpandresy isika satria manoatra noho ny fitiavany, manoatra noho ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay tiantsika. Tsarovy fa noho izay fitiavana manova izay
no nahatonga ireo olona zay naharesy rehetra, nahatonga ireo olona zay naharesy rehetra noho izany hoe manoatra no ny mpandresy izany. Ry havana malala, amin'ity androany ity dia tazomy ao am-ponao ny fandresena. Raketo ao am-ponao izany fandresena avy amin'Andriamanitra izany. Raha sanatria ka ao anatin'ny fakapanahy izay aroson'ny Satana ianao, dia izao ny ataovy an-tsaina hoe mareta ry tenako, mareta rahalahy, mareta ranabavy, fa mbola misy zavatra omaniny Jesosy atsika. Elao lavitra ny fakapanahy ry havana malala, mandosira fakapanahy. Andriamanitra dia manolotra zavatra tsara ho atsika, dia ny fiainana mandrakizay. Kanefa amin'izany zavatra rehetra izany dia manoatra no ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay tiantsika. Fa matoky aho fa na fahafatesana, na fiainana, na anjely, na ireo fanapahana, na zavatra ankehitriny, na zavatra ho avy, na hery, na ny ambony, na ny ambany, na inona amin'izao zavatra ary rehetra izao, dia tsy asakana antsika amin'ny fitiavan'Andriamanitra izay ao amin'ny Kristy Jesosy tompontsika izany. Amen. Mahereza ry havana malala.
manasanao hiaraka hitsangana isika hivavaka. Andriamanitra tompo tianay eo, betsaka ny faniriana izay ao an-tsainay, ao amin'ny fonay, izay tianay atao, ary mibahana ao anatin'izany ny fiovana. Teanao an'izao, teanao an'izao. Kanefa ny fiovana izay eo amin'ny fanarahana ny dianao no lehibe indrindra amin'izany. Tompo malalo, mangataka aminao amin'ny fomba manokana izahay mba hijery ny fiainana tsirairay avy, hijery ny mombanay ka hanovanay tahaka an'ireo zanakao izay efa alaina ohatra amin'izao fotoana izao. Tompo malalo, fanirinay ny hiova ho zanakao, ary fanirinay ny andova ny fiainana mandrakizay izay nomaninao efa ela ho anay. Tompo malalo, taio ny tokantranonay tsirairay avy mba ho efa lasa ny zavatra taloha, fa indro tonga vaovao ny tokantranonay, ary mba ho tokantrano paradisa izay anjakanao izany. Ray malalo, mivavaka koa izay no amin'ny fiangonanay, fa efa lasa ny zavatra taloha, fa indro tonga vaovao ireo amin'ny fanarahana anao, fiangonana paradisa izay miaraka aminao hatrany. Tompo malalo, jereo ny ankizy, jereo ny tanora, jereo ny avinay, ary omeo anay ny hery mba hazonay mandresy araka ny teninao. Tsisy zavatra izay anakana anay ny amin'ny fanatonana anao, satria izay le fitiavana izay avy aminao. Ka izay fitiavana avy aminao izay tompo no asandratray ambony, ary lasa fiainanay izany. Amin'ity androany ity tompo, dia ahoreny ny finoanay eo aminao mandrakariva, ary tazomo ny faharetana izay efa anananay. Aza velanao horendrika izahay, fa aoka ho akaikinao mandrakariva. Androany dia manana tsodrano anay ianao, koa ry fiangonana malala raiso ny tsodrano avy amin'Andriamanitra. Koa amin'izany, satria misy vavolombelona maro be toy izany manodidina antsika, toy ny rahona, dia aoka isika koa hanaisotra izay rehetra mitambesatra amintsika mba amin'ny ota izay malaky mahazo antsika, ary aoka isika hiazakazaka amin'ny faharetana amin'izao fiazakazahana filokana napetraka eo anoloantsika izao. Ry fiangonana malala, mijere an' Jesosy, tompo ny finoantsika sy mpanefa azy, izay naharitra ny azo fijaliana fa tsy ny tandroenatra, mba azahoany ny fifaliana napetraka teo anoloany, ka dia efa mipetraka eo amin'ny ankavanany seza fiandrianan'Andriamanitra izy. Raiso izany tsodrano izany, ary mandehana amin'ny fiadanana. Amen. Amen. Merci pour la prédication. On arrive au moment de fin du culte. Donc merci beaucoup à tous aux personnes qui ont conduit le culte à bien. Je vous souhaite un bon sabbat, que Dieu vous garde et que Dieu vous bénisse. Amen.